Tapaka le izy teo azafady fa tapaka le izy teo. Hitako le te hitako le message teo i Rawily a. Fa tapaka le izy teo. Nisy niantso appel urgent be aho dia tsy maintsy nitapahako nareo. Azafady fa nisy appel urgent be aho teo dia tsy maintsy nitapahako nareo. Ay nitapaka le izy Tahina Rakotomamonjy a. Tapaka fa nisy appel tafiditra dia obligé za nanapaka anareo. Lasa raha hiandriandry kely indray tsika aloha tsy. Grave be ao an-tanàna ao a. Manjaka ny asan'ny jiolahy miaraka miasa mafia ao an-tanàna ao. Asianareo cœur foana a. Misy mi-signale fa asianareo cœur foana. Ho eo ambany elatrao mandrakizay mba hanompo anao sy ho tia anao Tompo ka hanaja anao. He tanora saina aho, tsy mendrika anao, tsy mendrika tokoa, nefa Tompo ô, ny ato anatiko dia tia, tia anao tokoa. Tano ao Jesosy Tompo hiaraka aminao hanao ny asanao ekeko tsotr'izao naita ho fanirakao. Salut salut vonona izao Esory amiko izay tsy nambolenao ahy aty anatiko fa te ho mpianatra fanaka fitondranao ny anaranao. Fa zay rehetra atao ankiniko aminao mba ho tantananao Tompo ô Mba ho arovanao Tompo Mba ho solafakao Hena na dia maro aza ireo adalàna sy ireo fitsapana ety an-tany, anatin'ny feo aho Tompo Mianaritra aminao. Ok ary e. Hanombotsika. Hanomboka hatramin'ny voalohany tsika averintsika ilay izy teo. Mangatake oaoa n'ireo namako mba ho arovanao sy ho tarihanao mba ho eny. Mendrika ny soa Tompo. Soa avy aminao. He afaho, afaho ny mijaly sy trano izay marary. Antony anao aho. Amin'izay atao satria Anao Jesosy ity Ilay indra fo Fa zay rehetra atao ankiniko aminao Mba ho tantananao Tompo ô, mba ho arova. Ça va? Ah, tapaka le izy teo efa nisy 300 et quelque nareo teo a. De manao coucou anareo avy any La Réunion a, mpanaraka anako a, misaotra betsaka manaraka mihaino ny zava-misy a, mandinika ny zava-misy a. Tsy miteny hoe mipetraka ialahy dia mijery fa tena hoe mandinika ny zava-misy ao an-tanàna hoe ohatry ny ahoana zany a. Ny zavatra ataon'ireto refusation reto. Reto refusation reto zany a, nanala an'i Rajoelina teo a, milaza fa hoe andeha hizotra any amin'ny tena hoe refondation. Nefa tsy refondation a, ny tena nataony. Fa refondation ny poketrany, refondation ny fahantrany. Izany hoe ny refondeny ny poketrany raha 5000 ariary no tao anaty poketrany dia lasa milliard. Azonareo ve le izy? Fa tsy hoe mahantra ny vahoaka malagasy an, tsisy na iray kapoaka arany an, ka lasa folo kapoaka. Tsy izay le izy. La preuve zao ny zavatra misy any Tamatave. Mbola be dia be ny olona tsy retabli ny fiainana ao Tamatave, tsy stable ny fiainana, mbola tsy stable tsara ny fiainana ao Tamatave an, noho ny vokatry ny rivodro- rivodoza. Nefany an, nahangona vola be dia be. Donc le refusation zany natao hoe refusation an, tsy izy hanao refondation tanteraka amin'i Madagasikara ka hieritreritra hoe hanala ny zavatra rehetra rehetra ao an, hitanareo tsara fa mbola be dia be zany an ny olon olon'ireo mpitondra teo aloha ao anatin'le fitondrana, izany hoe mizara roa ireo mpitondra ireo amin'izao fotoana izao, le mpitondra teo aloha rehefa niady Rajoelina sy Ravatomanga, fa mbola be dia be an ny gasy Voafitaka. Voafitaka. Antony itenenako hoe voafitaka satria nahoana? Tenenin'ny Fanirikisoa nareo hoe andeha haka ny harena an-dRavatomanga ny bien mal acquis any La Réunion, any Maurice. Tsy dia izay loatra ilay zavatra tiany ataony aminareo fa manipuler ny vahoaka malagasy a, na izary na izay ary ny taty a, manipuler satria tsy tao anatin'ny sainay hoe Ravatomanga na Soroko Falidaya, iny preuve ireny a, indraindrain'ilay cité-n'i Dokera hoe izy iny iny ankizilahy kely mpanao aferana téléphone tsisy diplôme iny a no no indraindraina hoe hoe héros patati patata. Azonareo? Dia voafitaky nareo satria ny procureur anakiroa Alban sy Narindra mihitsy no miara-miasa amin'ny Fanirikisoa ahafahana manao ny zavatra rehetra rehetra manipulation atao amin'ny Malagasy dia lazaina fa hoe haka ny bien mal acquis sy ny sisa sy ny sisa dia ho ampisehoko anareo ary an'izany hoe ohatry ny ahoana ny fikandreo hanabadoana ny bado izany hoe hanabadoana ny bado dia henoy tsara ny tenin'ny pasteur. Tamin'ny fotoana nanaovana Tamin'ny fotoana nanaovana ny nomination ny gouvernement, eo indrindra tsika izao, no nivoaka ilay debloquer ilay vola, tsy hoe debloquer fa après le ordonnance dia nanomboka nandrotsaka au même moment nomination ny gouvernement ilay société écran tany Maurice, Ka inn no nireharehan'ny ministre de justice hoe tanareo fa vao tonga dia tonga dia tafaveriko daholo ny vola avy any amin'ny rapatriement de devise. Satria le izy a, zany le atao hoe tena mifanojo tsara dia ny gasy ve moa hahalala an'izany fa ny mpanao com zareo matanjaka publicité be dia be ry zareo no leader d'opinion hatrany amin'ny fomba fahaizana manabado ny vahoaka. Dia ohatrany hoe izy no tena role eto amin'ny tanàna. Zay le izy. Dia nirotsaka tamin'io ilay vola ka ao anatin'ny fifanarahana tsara ho fantatsika vahoaka malagasy dia hoe impito mandoha io vola io. Impito mandoha ny andoavana an'io vola io satria mavesatra ilay izy araka an'ilay lazaintsika teo, sept tranches izany. Dia io vola io an, tsara marihana, ary eto ny zavatra mampatahotra anay eto amin'ny fanorenana miabo, carte sur table, tsy antsika Malagasy io. Eo tsika izao. Nolazaina fa rapatriement de devise, vola nangalarin'iretsy dia hoe averina fa volan'olona io, volan'ny Russe fa tsy volantsika Malagasy. Dia hoy ity source izay nanome an'ity zavatra ity dossier ity dia hoe raha fantatry ny Rosiana fa debloquer ny volan zareo ka mirotsaka aty amintsika dia tsy te halala anareo Poutine fa dia ataovy ze mety fa ze tratra farany eo no mifafa ny kihony hein! Zay le izy. Raha fantatry ny Rosianina fa tonga le vola ze tsy volantsika fa volan'zareo satria aza adino fa misy ny continuité de l'Etat tsy hoe akory rehefa enao no mitondra de hozanao hoe aa ze tiako io fa zavatra efa nifanarahana tamin'ny régime tany aloha tsy maintsy lovain'ny régime manaraka tsara fantatsika malagasy zany fa tsy hoe za ndray ny président zao de za tsy te hiala contrat ny teo aloha tsy maintsy babenao na tianao na tsy tianao donc tsy maintsy mi-honorer anao ny contrat ny gouvernement malagasy fa tsy hoe contrat an'le mpitondra. Dia tsy dia halala ny russe fa hoe volanay iny dia eo zany tsika izao. Donc tsisy idiran'le publicité zay avoaka amin'izao fotoana izao tena hoe 50, 60 taona tsy mbola nisy ohatran'ity, tafaverina ny vola, patati patata, sy ny sisa sy ny sisa ary mbola misy dossier faharoa matevitevina mbo resahako rehefa avy eo. Mbola idirantsika iny resaka hoe vola miverina iny fa ho hitanareo fa mbola arnaque koa ao ambadik'iny pour vous faire croire hoe tena miasa ry zareo. Eny e, zareo aloha tena miasa fa mampiasa ketrika izay hakana popularité, populisme no marimarina kokoa. Tamin'ny fotoana nanaovana ny nomination ny gouvernement, eo indrindra tsika izao. Ianareo zay e! Ianareo zay tenin'ny pasteur zay a! Ary olona mpanao arnaque, olona arnaque, olona mi-arnaquer anareo io Fanirisoa io. Teneniny tao amin'ny page-n'ny ministre de la justice, ministère de la justice fa hoe vola ni-rapatrier ny volantsika iny. De mbola mbola ery le site-n'ny docker iny nanao an'io tao amin'ny page-ny de lasa akory le malagasy bado a. De hoe ah hoy hoy manatsaratsara. Ny dikan'izany hoe il vous faire faire croire zany hoe manipuler nareo, ampinoany ampinoany amin'ny zavatra lainga nareo mba hangalany popularité, hangalany ny fonareo satria izy manomanomana fifidianana andeha hirotsaka fifidianana, c'est mort a, tsisy, tonga de tsisy, migadra aloha, manohy an'le trois ans, verina tsy mini tsy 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 juriste. Tsy juge. Rehefa fitsarana dia fitsarana, rehefa didim-pitsarana dia didim-pitsarana. Fa tsy hoe moi je suis ministre et je fais ce que je veux. Non. Ça n'existe pas. Grâce mety ho hisy fa grâce grâce nareo tsy nareo re any mifampi-migragrase anareo eo. Samy naheno an'iny tenin'i Pasteur iny daholo. Volan'ny Russian ireny ry Malagasy dondrona. Ho an'ze ze compte fake mpieno anah ato a, ataovy tonga any amin'ny patron nareo any zany sy ny patron nareo any hoe tenenin'i Tahina fa volan'ny Russian ireny. Ataovy ohatry le fataonareo ireny. Somary couper-nareo kely le vidéo de alefanareo any de tenenin'i Tahina fa volan'ny Russian le izy raha sahy. Raha sahy. Sandria mbola abadoana, abadoana, rehefa bado dia abadoan'olona dia izao no nalehany. 4000 lava ohatran'izao nefa c'est un beau île. Vorokitsay. Eo indray aloha tsika heno atahata an'ikala be tabonaka vorontsoloza ity. Mbola ekenareo ny fanafintohinana, ny HCC no nevin'ny fanafintohinana. Io ny andeha hanjakazaka ho anareo eo. Didy tsy azo ivalozana. Ny didin'ny vahoaka no tsy azo ivalozana. Rehefa ny vahoaka no mitsara. Misy olona na marina ianao na manana diso ianao fa rehefa tsarain'ny vahoaka ianao an, tsisy ivalozanao zany eo. Hehehe anah tena androany. Rehefa ny vahoaka no mitsara, didy tsy azo ivalozana, kiala Fanirisoa. Clé USB tonga de ao anaty clé USB ko io. Rehefa vahoaka no mitsara, didy tsy azo ivalozana. Petsopetsona ny vava. Inona izany atao tena androany? Loza ho an'izay havian'ny fanafintohinana. Dia tenisany an. Mpamilo ny tolona ny tolona ny tanora. Ho lasa milliardaire. Le teneniko teo hoe tsy refosa tsy refondation fa refondation portefeuille an-dry zareo. Izany hoe Fanirisoa 300 mille eh, 300 euros fotsiny, 350 euros eo fotsiny indemnité amin'ny maha exilé politique anazy taty an. Dia nahantra kely izy taty. Akanjo akanjo saina ny vidiny. Satria kely ny zavatra vola raisiny. Nefa izy manana charge. Donc vao nahita masomboly izy dia nivadika ny sainy. Eo namantaranao olona anankiray hoe nianatra marina ve ty, nahazo 18 sur 20 ve ty tamin'ny matière nianarany sa nahazo 9 ou 8 ou juste délibération. Délibération zany an, famindram-po, c'est dernier moyenne, dernier moyenne zany ohatran'ny hoe 9, 9 na 9 10 de amena famindram-po ianao de mi-passe. De nefa le 9 10 an, ianao tsy ao anatin'le tena farany capable mampihatra an'le fahaizanao. Zany hoe raha omen'ny mpampianatra ianao zany test de tsy nahazo 18 sur 20 izy, zay moyenne farany ambony fa 9 virgule 10 de namindran'le mpampianatra fo izy hoe ok asiana délibération 9 10 de mba mampiakatra izy, c'est c'est juste pour euh, pitié nefany a izy tsy capable. Io ohatran'izany io resaka fianarana io. Io misy fambaratongany io resaka fianarana io. Fa tsy hoe zay lasa juriste rehetra na lasa juge na magistrat na magistrat dia ny dikan'izay fa manam-pahaizana. Non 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 non. Tsy zay lasa dokotera rehetra ka dikan'izay lasa manam-pahaizana. Non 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 non. Samy manana ny fari-pahaizany. Za zao raha teneninao hoe za nianatra nianatra ny petite enfance taty andafy taty misy bloc anaky fito ao anatin'ny petite enfance misy bloc anaky fito tsy maintsy ianarana tsy maintsy mamita boky isaky ny bloc iray ianao mamita boky 80 pages io boky io ianaranao io ao anatin'io boky io ny fandaharana io zavatra io aty andafy aty satria 197 nationalité eto ambonin'ny tany a de tonga daholo ny ny eraky ny lafy valin'ny firenena rehetra tonga eto andafy ohatra de ao anatinay ao a misy olona tsy mahay miteny français de tsy mahay manoratra teny français zavatra mi-existe zany zavatra zany a tsy natao ampicomplexé zany tsy natao a ampivexé zany fa mila direct fotsiny anao miteny hoe za tsy mahay na hoe za mahay fa tsy mila miala bala hoe atao teny gasy fa tsika mandala maha malagasy mba ilana zigla tsy izay tonga de tenenina fotsiny hoe non za tsy mahatafavoaka teny français a fa mety hoe mahay manoratra na hoe za tsy mahay manoratra fa za mahatafavoaka teny français na hoe za mahay teny français a fa za tsy afaka miteny devant n'olona ohatran'izao fa sinon za bloqué ohatra fa tsy be style ny olona tsy mahay langue a tsy atao imehezana eo amin'izay aran'le olana tsy le olana eo amin'izay le fahaizana miaina ny fahaizana miaina raha ka amin'ny Fanirisoa de ny anarany de fahaizana kely ohatran'izay ny hazony fa ny ao anatin'ny sainy hoe aa tsy maintsy hitondra tsy maintsy tafiditra ao anatin'io. tontolon'ny fitsarana io a fa ao vola be. De ny setrin'izay araka ny zavatra henoko a, de io forona io foana no velariny, io fehany io no velariny. Velariny tamin'i dadany Imbiky Herilaza io, zay ny ananany dette morale amin'i Imbiky Herilaza. Eto tsika vao mamoaka secret. Zay ny antony ananany dette morale amin'i Imbiky Herilaza nefa Imbiky Herilaza nitabatabainy taty hoe ministre mpanao corruption a io enregistrement an'i Raissa satria nasiany dadam-biky Herilaza izy, velariny ny fehiny. Zay foana no mampitonga anazy miakatra ao amin'io hoe ah afaka fanadinana dao ty. Jusqu'à tsika miteny zao ho tantaraintsika le dimy vavy ao anatin'io fitondrana io hoe leleny kala i PRRM. Hitonga eo tsika hanomboka izao tsika ho tonga eo fa fitondrana vetaveta io. Zay lazaiko anareo, fitondrana vetaveta. Miala tato zay tsy mahazaka teny-dratsy tonga de miala tato. Moi je m'en fiche complètement. Tsy manana dikanteny ankoatran'izay ahako. Dikanteny mazava zany, dikanteny normal zany. Fa tonga de miala tato. Donc a, io fianarana io tsy ataotao fahatany hoe za nianatra alors mi-redouble toy izay a, ho moyenne 9 de 9,10 na 15 de hoe délibération de hoe afaka miakatra satria le compétence anao mihitsy ny tsy ampy mahatonga anao 9 fa maninona ary ny sasany nahatonga 18 sur 20 azonareo amizay zay natao hoe intelligence intelligence sy fahaizana lesona ohatry ny ahoana nampiariko an'ity zavatra ity za manokana hoe nanao an'le petite enfance a 7 bloc anatin'ny bloc ray a misy 80 page 60 page arakaraka ny fitantaranao ny zavatra rehetra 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 ao voafehinao iny tsara très bien. Par contre misy ao anatin'le pays oa averiko indray 97 pays ao anatin'io pays io a olona mety hoe ingénieur izy tany amin'ny taniny tany fa izy tsy mahay manoratra teny français. Condition de zao ataovy tafavoaka fotsiny ny hevitra io a hevitra io hoe ahoana ny fomba fanoloana zaza, ahoana ny fomba ivehena zaza, ahoana ny fomba istimulena le zaza psychomoteur, psychomotrice, ahoana ny fomba atao an'izao am'le zaza ahafahan'le zaza midévelopper psychomoteur, psychomotrice. Rehefa hainao voafehinao io de io foana no iainanao mitaiza zanak'olona hatrany hatrany hatrany, c'est-à-dire ohatran'izay koa mianatra dokotera, ohatran'izay koa mianatra mpitsara fa tsy hoe hainao androany midévelopper a ny psychomotrice le zaza, psychomoteur le zaza na ny mistimuler an'le zaza na hoe ninina de rahampitso ianao ohatra hoe mpitsara ianao a de efa hainao tsara le zavatra rahampitso ianao iny misy manolotra carton be tonga de vola milliard ao anatiny de tonga de mivadika ny sainao reny le 9 sur 20, reny le 9 sur 20, reny le 9 sur 20, reny le Fanirisoa reny tsy nianatra izy a nazahoana 18 sur 20 ka hoe ohatran'izao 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 foana fa ireny le 9 sur 20 reny vo hoe vola ny tanjony de vola aviliny ihany ianao a de potika no avinao rehetrarehetra, potika ny olona tantananao rehetrarehetra, potika ny olona gérenao rehetrarehetra, potika ny asanao rehetrarehetra. Zany io ataony kala Faniry tay io zany io tsy hoe juge izy na hoe magistrat izy na hoe juriste izy na hoe avocat izy de hoe izy ny favori. Hita amy toe-tsaina eny ny olona, hita amy toe-tsaina eny ny toe ny fahaizan'olona. Misy olona manam-pahaizana nianatra dokotera ohatry ny colonel Patrick nianatra dokotera mbola naka spécialisation zany hoe cardiologie zany, cardiologue zany ao anatin'izany fianarana dokotera zany 8 ans mbola maka spécialisation izy mbola tsy haiko 2 ans, 3 ans mandalina zany mandalina an'le fonao fo resaka fo le raha fa tsy hoe dokotera marary tongotra na dokotera kinésithérapie na tsy fantatro fa tena fo vo maîtriseny iny satria tsy voavidividy izy ao anatin'ny sainy foana ny zavatra ny anarany hoe asiako valeur ny zavatra ny anarako a ny anarako satria hainy le zavatra ka ohatran'izay mentalité an'olona miseho ny anatra nefany a vola no anatin'ny saina reny le neuf délibération le mena famindram-po fa tsy capable, tsy capable le PRRM a. Lazao amin'ny vahoaka malagasy eto androany hoe ohatrinona le tany any Ihosy? 700 millions ariary le tany any Ihosy, misy volamena, misy harena be ao amban'le tany novidianareo a. Tao Ivandry ny fanoloranareo an'le vola. Teneno vahoaka eto aingana zay fa tsy eo mody miseho misary adala eo le mpiandry alika ty. Ny Gen Z indray nandeha andeha haratsiratsiana sy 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 sisa ka na dimy ary izy ny Gen Z teo rehefa mitsangana amin'ny marina izy mitsangana amin'ny marina on s'en fout le nombre. Ny olona koa zoma ny andro. Ny olona kamo andeha ho eny koa satria mety hoe contre anareo izy fa kamo tsotra izao izy andeha eny. Ka na dimy izy na enina na roa na telo mitsangana eny amin'ny 13 mai on s'en fout. On s'en fout. Ie petit bateau ty, petit bateau anankiray a 30 euros ça je sais pas. Zay ny t-shirt-ko. Zay. Fa tsy hoe ianao indray hoe mila mampiana mila mianatra politique. Ny politique anao dia politique any hafetsifetsena. Refondation ataonao dia refonda mi-refonder mameno ny portefeuille anao mi-refonder amin'ny portefeuille anao reo. Ma lasa ho milliard satria nareo a mpangalatra miara-miasa amin'ny mpangalatra sy ny mafia dia mpangalatra complice zay. Donc a aminahy manokana Avilinareo ny tolona, mbola ambanimbanianareo Gen Z. Opaopainareo, mi-opa opa zany, opa zany, mi-insulter an'i Gen Z nareo. Hoe fa nga ianao raha hoe teny amin'ny tambajotra nitabataba ozy izy le tsy ho vanona io de hoe nanao dossier ana candidat ana ministre de hoe hoe ho raisiko ianao mazava ho azy fa tsy teny nitabataba teny amin'ny tsamba tambajotra de hoe ho raisiko ho ministre ozy izy le vonga tay io. De hoe ho minisitra fa ny fahaizanao, mahay noho ianao reny ry Zo reny, mahay noho ianao reny ry Berija reny. Mahay noho ianao reny. Nianatra teny Ankatso reny, linamboa razana ianao. Mazava aminao zay ry Lemika? Manambanimbany nefa olona olona na CPE raha tsy anananao akoriny. Lazao amin'ny vahoaka eto haingana haingana. Iza le dimy vavy lelenao? Dia inona nahatonga an'i Fanirisoa nanao chantage anao hoe raha tsy za minitra eo dia avoakako ny secret. Dans elle ao anatin'le dimy vavy. Mitady pory ianao dia ataoko amin'izay. Fa tsy ny Gen Z nandeha ambanimbanianareo. Izany no atao hoe varo-body ampitsanganana, place takalo vody, takalo patsa vidim-pinanana. Velarina ny fe, dia mitabataba. Hitanareo motsimotsiny ery kala kala vorontsiloza satria c'est comme ça. Fitondrana vetaveta. Fitondrana vetaveta. Teneno vahoaka malagasy, rehefa misy mpanao gazety dia teneno hoe leleko Ryan sy Ryan sy Ryan, raha tsy izany avoaka ny secret. Teneno vahoaka malagasy eto, inona anao ny vadin'i Tanty Fabiola? Teneno vahoaka malagasy eto, namanao ny vadin'i Tanty Fabiola. Resaka Bailey, Itch Bailey ny resaka eto. Tsy namoaka an'ity resaka ity aho satria nitapenam-bava hoe Tahina ajanony io. Hoy sikala bulldozer tamin'izay. Fa zao za fa manomboka mamoaka. Ajanony io fa PRRM ny ambadika an'io. Nisy olona fantatro tany nanatrika an'io an, deferment an'i Itsbaili io sy i tantine Fabiola. Iny tantine Fabiola iny, hinan'Emma ndry ndry kelikely. Miomàna tsara. Zay tsy manaiky monopoliser ndry a, ny ankizy mivarotra en ligne a, tevatevain-dry ohatran'io. Be dia be nefa voan-dry. Un jour, 99 jours ndry tantie Fabiola. Tsy tantie Fabiola-ko ndry, tsy tantine-ko ndry, Fabiola. Je te dis clairement Fabiola. Leleny pire PRRR ndry, PRRM ndry. Man, olona, mpiasa ndry manala volom-pory ndry ao mitantara. Mitondra devise ndry anaty avion. Tsy voasava satria misy tsolotra kely eo amin'ny Ivato. Mbola mitohy izany hatramin'izao. Za tsy miraharaha an'ze resaka cadeau cadeau tainareo any e. Nareo anie mahantra de fananiana ataona sisiny cadeau e. Vola reny atao hoe blanchiment d'argent daholo reny zavatra ataony retraretra reny. Reny natao hoe blanchiment d'argent daholo zavatra ataony kala kala makorel misy tromba vavy ty ity ty ty fa Fabiola nareo ty iza no tsy efa nataony io? Alefasonareo le cœur fa misy mi-signale ity live ity. Misy mi-signale ity live ity fa alefasonareo ny cœur. Avy eo gogogo nitomany le itsy be Ulysse satria alefa andeha MD any am-ponja dia modimody makamaka sary sy selfie. Za aty isan'andro isan'andro. Ajanony io ozy izy kala vorontsiloza bulldozer fa IPRRM any ambadik'ilay izy kay. Zay. Zay ny zavatra misy momba an'iny. Mody mitolotolo ery, mody zao, mody zao. Mais ça se voit. Manao live ohatran'izao izy dia teneny hoe za deuxième, indray première dame hozy izy dia za deuxième dame. Izy ihany anie mamosa an'izany zavatra izany e. Mpiasany eo koa mamosa an'izany zavatra izany. Mbola misy aferana tany resaka maire ny Ambohibao. Mbola resahantsika izay. Ela nitoratorahana a. Mody manao hoe cadeau cadeau oui. Quoi? Tu m'appelles? Non, pas du tout. Resaka mody hoe lalao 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 lalao. Amena jeu, amena tay, amena many. Je suis chez moi, pourquoi? Fa zavatra loso daholo ny ambadiky ny zavatra ataon'i Kala Fabiola. Pourquoi, y'a quoi? Hisy farany io zavatra io a, hisy farany io. Angaha hisy, angaha ho joie foana ny fiainana hoe ino ty izy? Manao zavatra tsy manjary ohatran'io 90 jours ny anao fa ny un jour ho an'ny propriétaire amizay a. Attention a, tsy anao Madagasikara. Tsy anao Madagasikara. Mais, euh, mais je suis en béquille aussi, du coup, c'est ça que genre, euh, j'ai déjà, j'avais oublié et que je suis en béquille et du coup c'était compliqué pour moi de me déplacer. Zay zava-misy ry vahoaka malagasy a. 414, 420 nareo manaraka anah. Intéressé nareo matoa 417, 420. Zay zava-misy. Takalo patsa vidim-pinanana, fory atakalo place. Efa teneniko anareo tamin'ny resaka gasikara zany zavatra zany hoe sipan'i gasikara le kalakely a natao a chef de région Itasy. Tsy mino nareo. Sao konko manko gasikara ka hoe anatena ho hilamindamina eo a. Ity tsisy resaka hoe ah tsy hoe vengeance politique fa impunité patati patata. Ozy izy kala mpivorontsiloza. Nefa vengeance politique tsy aleoko tonga de miteny hoe oui andao tsika hanao vengeance politique gadraina daholo nareo menakavy. Satria mandiso fanantenana vahoaka amin'ny zavatra ataonareo. De zao koa an. Ao anatin'ny page-ny zareo zareo mody manao mody manao mampandradrisa anareo hoe nanao signature tary, nanao an'izao. Any zao an, misy sinoa any nanao fifanarahana an-dry zareo hoe nana- na- nanome vola 60 60 millions dollars sa 60 mille dollars je sais pas quoi. Inona atao hoe takalo patsa vidim-pinanana? Tsy hainareo koa ry inona fifanarahana tany. Hein? Imaginez-nareo zany ny zavatra ataondreo a, ataondreo, ataondreo refusation anareo reo. Hum. Misy miteny hoe lasa any Rwanda sa lasa any an'inona le Faniry Tay sy le José. On s'en fout. On s'en fout. Tonga dia aza miverina ao tsony. Aza miverina ao tsony. Mbola averiko eto indray. Dia ataovy publicité any tapaho indray. Tapaho indray ity vidéo ity. Atapaho ity vidéo ity hoe iny indray ilay Tahina Fantely fa mitady milliardaire hono izy hanonganam-panjakana. Za raha mahita milliardaire ahongako pory eo tena isany. Andana tapaho indray ity vidéo ity. On s'en fout. Tsy rarahin'ny taiko fantatry tena isany tsara fa 11000 kilomètres. Tongava aty raha mafy be. Eh, tongava aty raha mafy be. Aa, mbola tsy mafy aho aloha izao fa ataovy esorin'ny faniry tay aloha le liste rouge ao. Dia tonga aho. Par distance ohatr'izao raha 400, 430 et quelque amin'ny maso mijery anà. Maika fa raha za no tonga any. Za raha ohatra ka tonga any koa, omeko vokisako nareo, vokisako sakafo nareo fa tsy hoe andeha ho any aho kony de hangoron-karena fotsiny de avy eo aho mitsoaka aty andafy aty rehefa voahaniko ny harenanareo. Non, tsy izay. Vokisako, vokisako nareo. Vokisako re, surtout ireny olona any ambanivolo be any ambadiky ny bongo tsy hita maso ireny. Reny manko adino matetika reny adino reny tambanivohitra mandeha any anaty bonga sady tsisy internet no tsisy no tsisy inona ty izy jirama et sur et certain aho fa mbola matsaka amin'ny vovo na matsaka amina lavadrano na matsaka amina na loha loharano reny jereny reny olona any ambanivohitra reny. Ka zay an! Zay le izy zay le hoe raha vao tsy za no miverina ministra eo an de avoakako ny secret. Misy dimy vavy izy ao. Fitondrana vody vetaveta. Ao anie misy hoe ry renin-janak'i Rayan e! Ry sipan-dRayan e! Vakiana fotsiny. Io koa nefa io toy ny atody raha vaky manan'elatra e. Ny ao aminareo samy nareo ihany mitantara ny fiainanareo ao. Dia sao dia mieritreritra hoe ah, tsy mbola nisy nisambotra ange zareo reo e. Reo izy ireo zao midina eo dia ndao jerena ozy le arrogant maty tsisy ilaina anazy ity. Fa inona zany ny antony nandoavana an'le 60 000 ariary an'ireny ACEDU ireny? Inona ny antony andoavana an'ireny? Dia higafy. Dikan'izay efa migafy ihany izany. Izany ny zava-misy. Ny zava-misy an, mila hazavaina nareo. Ny zava-misy an, mila tenenina nareo. Reny mody atao hoe tantara be ao anatin'ireny reny fitantarangana ao anatin'ny page-n'ny ministeran'ny justice ireny a, fampandriana drisa anareo fotsiny ireny mba ho hita hoe hoe nanao ezaka nanao an'izao sy izao izao fa c'est rien, tsisy fiantraikany any amin'ny fiainanareo izany zavatra izany fa an'zareo samy zareo ihany. Henoy tsara iny tenin'ny pasteur iny, pour vous faire croire, pour vous faire croire ka hoe nanao zavatra zareo. Ampandriana drisa anareo anabadoana anareo. Ho an'ny olona mpanaraka anah aloha dia efa mahafantatra fa tsy ho badon'izaho mihitsy zareo. Fa ho an'ireto olona kely voakarama CDD reto, CDD nge io place io e, fa tsy CDI. Asa hainareo konko ny dikan'izany CDD zany e. Tsy ho mandrakizay ny dikan'izany. Sady tsisy indemnisation ho anareo io raha ohatra ka miala ireo. Fa rehefa miala izy dia izy mitsoaka aty andafy daholo ry mpangalatra dia nareo manome anganiny ao. Zay ilay izy. Mangalatra dia lasany eo dia miverina dia rehefa milamindamina dia mangalatra dia eo. Manomboka ny fotoana ka hananako an'ilay milliard fa mbola mitady milliard. Hanonganako atenisany dia za mahafantatra hoe iza napetraka eo dia tsy hisy intsony izany zavatra izany. Izay nangalatra ka hiverina dia mamerina na mana mamita sazy dia mamerina dia tafipetraka ao ao Madagasikara. Za manko za tsisy casserole za madio be ah. Za raha hisy hitory ara dia hoe io niteny ratsy anay sy nanompa anay allez va porter plainte. Fa za tsy nangalatra, za tsy namono olona, za tsy niteny ratsy polisy, za tsy nanozona polisy. Za tsy nanao aferana bois de rose, za tsy nanao aferana volamena. Hein? Approuveo ary ny hoe avy aiza daholo ireny tômôbila sy trano sy villa dimy ireny dia ireny milliards ireny e, prouveo. Avy aiza ireny vola nanaovana anahako nanaovana billet ko 1297 euros nefa vao vao même pas iray volana mipetraka teo. Nefa taty 350 euros ny indemnité, avy aiza ireny? Atao ny preuve-n'ireny. Miary Rama natao mandoa ny billet satria Miary Rama nanokatra ny compte tany Qatar, Miary Rama no mitantana ny vola, zany re olona izy io, dia nenazy ny tonga aloha manao hoe qui s'excuse s'accuse le tamin'iny hoe iharan'ny lalàna ze manendrikendrika ka hoe za nanokatra compte tany Qatar, nanokatra compte tany Qatar. Zany no atao hoe qui s'excuse s'accuse. Izy ihany no mi-accuser ny tenany rehefa mi-s'excuse, avy mi-s'excuser izy a, mandeha manipuler anareo. Pervers narcissique. Zany, zany ny zava-misy zany. Reny, ka reny fozako. Reny olona manome vahana karana ao anaty ao Madagasikara reny iza tsy ry Fanirisoa sy Dayascofalia ary ny ry Siteny. Reny anie foza e, fa mody ampandriana adrisa fotsiny nareo hoe foza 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 tsy tiany. C'est le contraire. Zay. Tsy hitako izay hanarahana anah ato ry Jaovita raha tsy crédible ah. Sa andevoko? Tsy crédible, ho hita teny eo izany tsy maha crédible anah zany. Ah là là. Tena misy olona bado, tena hoe bado. Azavaina le zavatra. Tsisy miditra amin'ny lohany. Hoe abus de pouvoir io zavatra ataony io. Efa ho mois de mai rehefa kelikely toa ohatry ny tsy hita ihany le vola volan-dRavatomanga averina. Iny nazavain'i pasteur teo iny fa volan'ny russe iny. Dia izay no ataoko aminareo a. Za miady ho anareo foana aloha hatreto. Miady ho anareo aho satria normalement a manana ny fiainako stable aho. Fa mampalahelo anah ny Madagasikara a! Ianao vao miditra ao Ivato ozy izy le olona de maimbo tay maimbo, ny lalana ratsy, ny olona eny andalana korosofahana be, maina maina makikina kely, zany ny zavatra miseho any ozy izy ny olona. Olona raha tonga any ianao ozy izy ny olona de gaga ianao mahita olona lasa antitra kely tsy hitanao ela be reny ozy izy, lasa antitra kely de makina kely. Hitako ato anaty photo ato daholo izany rehetra rehetra izany. Zay le tenenako anareo foana hoe mi-survivre nareo zany. Mba mihinana mba ho velona sisa zay zavatra zay hohaninareo eo a. Fa tsisy fahafinaretana anareo le fiainana eto ambonin'ny tany. Za zao ny fahafinaretako de miaro anareo ohatran'izao aho. Mite- fahafinaretako le izy tena hoe avec plaisir. Dia hoe za manana fotoana afahako miresaka aminareo ohatran'izao. Tena fier be aho sady honneur ho anah re zany hoe plus de 400 vues za misy manaraka anah e. Amin'izao andro alina zao. Tena fier, fier ahako. Fier sady honneur ho anah le izy de mi-honorer anareo konko ahako d'ailleurs hoe bon tantaraina anareo ny zava-misy zava-marina. Tsy resaka seza. Efa teneniko anareo foana fa tsy resaka seza. Zavatra hoe tiako fotsiny zany zao ka hoe azoko atao satria zany zavatra nidivako le resaka cocaïne. Ah eo amle cocaïne koa za nahazo information fa ho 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 recouper-tsika tsara ty information ty. Daya Siteny ao anatin'le manao cocaïne fa tsy lazaina mihitsy. Ao anatin'le Tsy tenenin'i Fanirisoa ilay izy an, fa ao anatin'izany rehetra rehetra izany ilay idivana mbola hoe ho ministre izy. Izy ao izy manondrana cocaïne ireo. Zay. Zay zavatra tiako tenenanareo koa. Io cocaïne io an, nidivako io tamin'ny mois d'avril tamin'ny herintaona ou mois de mois de février tany ho any. Tsisy valiny le izy. Iny notenenin'i kiala vorontsiloza iny manko hoe za tsy manana preuve an. Nefa ny preuve rehetra rehetra na iza ara na mbola miteny hoe tsy afa-bela reto olona reto. Any any ny publication tamin'izay. Ato aminà ato daholo moa zany rehetra rehetra nitaoko dossier zany zavatra zany. Ie. Tsisy preuve satria efa nampitsoahanareo Siteny le kiala Katy. Katimburger. Dia iny Katimburger iny an, na iza na iza nataony nafindrany amin'ny soratra amin'ny anarany iny, ho alainay daholo ireo, ireo bien mal acquis ireo omenay amin'ny vahoakan'i Nosy Be mahantra. Satria eo Nosy Be ilay toerana dia alainay dia amenay amin'ny mahantra ao, izay sahirana ao. Rehefa tsy handray ny vahoakan'i Nosy Be an, satria manankarena daholo ny vahoakan'i Nosy Be hono on va dire. Non, c'est faux. Alaina dia amena ny vahoaka mahantra any ambanivolo, ambanivolon'Ambanja, ambanivolon'Ambilobe, ambanivolon'i Diego, any misy olona sahirana be dia be mitaraina aty aminà aty. Zarainay, zarainay. Satria ireny Malagasy daholo ireny. Malagasy daholo ireny. Hum? Ireny bien mal acquis rehetra rehetra ireny. Io balançoire io koa tohizonareo io eo ihany iza le hoe Tahiana tsy haiko iza ny tompon'io balançoire io miaraka amle corse sy ny sisa sy ny sisa le nisy problème be nidiran-kala bulldozer vorontsiloza iny. Lasa izy zao ny associé amin'ny balançoire nanao fifanarahana izy zany atao hoe corruption corruption zany. Mpiasa ao balançoire miteny an'izany zavatra zany a, le tsy lavo zokiny maka versement isan-kerinandro isan-kerinandro isan-kerinandro. Merci Nantsoa. Rehefa ambanivolo retraretra ampitsika alaintsika daholo ny bien mal acquis andreo. Za raha teneniko anareo ny volako aty ho entiko a Madagasikara mbola anampiako anareo. Anangonako boky be dia be ny ankizy. Anangonako boky na un na un conteneur arany. Zany ny projet-ko. Za tsy mila mitondra fanjakana. Za tsy mila mana mitady place. Tsy mila mitady place ahako. Fa aty andafy aty feno boky be dia be arian'olona sy ny sisa sy ny sisa angoniko ato ato anaty kaviko ato ny boky alefako any amin'ny conteneur. Hanangana bibliothèque mba hi-s'occuper-na ny lohan'ny ankizy an. Fa tsy hoe ohatry ny Fanirisoa hoe mody mianatra nefa mangalatra, manao corruption. Ohatran'izao konko ny zavatra misy an. Mila miteny mila miteny Lalatiana BM mila miteny. Iza avy no maka fananan-dry? Fa naheno aho an. Fa nama vadin'i Ontina Real no nampiantrano an'i Bemolotra tao Maurice dia ray amin'ny Rasta Rossy Rasta sy Rolly no miara-miketrika an'ilay zavatra manome écolage dia ao anatiny i Lanto Rakotomanga Mila mijoro, mila tonga eo i Lalatiana miteny hoe ahoana sy ahoana fandeha zany hoe lasan'i zokiny Fanirisoa sy Fanirisoa daholo ny fananan-dry teo tôbila sy ny sisa sy ny sisa. Hamarino izay zavatra izay, hamarino izay zavatra izay satria olona mipetraka any Maurice mahalala an'izany zavatra izany mitantara aty aminà. Hamarino izay zavatra izay satria soit na izy hanasazy an-dry raha ohatra ka hanao vengeance politique ndry ataony ohatran'i Marie sy Rinah, soit Tsy mila alaina fananana ze any amin-dry satria corruption ny anaran'izany zavatra zany. Soit omeo vahoaka malagasy e, fa tsy amena ny i Tsilavy sy Fanirisoa. Zany rehetra rehetra zany, henoko daholo zany. Tsisy resaka affirmation affirmation gratuite eto an, fa zany zavatra henoko ka hamarino zany zavatra zany. Mitsangana raha misy zany zavatra zany. Satria tsy mety zany zavatra zany. Na inona na inona fomba nazahoana an'ilay harena, tsy fanirisoako ho lasa ministre de la justice satria hoe tsy hanao an'le hanagatra na hanenjika. Zay manko le version an'le izy. Impunité ny ataony, sady impunité an no raha ohatra zany meloko i Lalatiana BM dia impunité zany zany zavatra zany, impunité. Satria lasa atakalo atakalo harena BM le le izy ohatry nataony Claudine tam nataony BM Claudine tamizany fotoana. Zao a, ny Malagasy a, mampalahelo, ny antony mampalahelo anareo a, Za zany za malagasy fa za zany tena miteny anareo hoe za na ambanimbaninareo ara botom-bazaha moi je suis bien tena lazaiko anareo zany ny zanako mianatra amin'ny université privée an zany miantoka anazy miantoka ny hofan-tranony miantoka ny écolage-ny miantoka ny transport-ny miantoka ny assurance an-tranony miantoka ny goûter-ny miantoka ny sakafony Mbola mandeha raha te handeha aty aminay izy a, mbola miantoka ny billet de train na billet de billet de bus. C'est à dire za tsy tsy elingelenareo hoe io nitady place na io zao injato zany azavaiko anareo izy no mi-proposer anay zay tsy mitady za tsy ho an'za mihitsy e aninona any e ranonareo ary an mitsipozipozy kely ko aninona any e jironareo ary an matimaty kely ko aninona any e De toute façon ny olona mitady place an, na izy tena hanompo tanindrazana na izy hangalatra de ohatran'io ataony io. Ka izany entreprise izany ange ny entreprise izany an, mila esorina aloha ny monopolisation ny monopo- ny olona manao monopoliser an'ny ny entreprise retraretra ao. Reo ny ankamaroan'ireo entreprise ireo anie ka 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 ny ankam nareo miteny hoe ny gasy zany tsy manana droit mihitsy ny hivoatra, tsy manana droit mihitsy hanan-karena. Fa za milaza aminareo fa ny ankamaroan'ireny olona lasa tafa tampoka ireny a, blanchiment blanchiment d'argent daholo. Ataovy ny enquête, ataovy ny enquête de ho hitanareo. Ahoana moa ny gasy no tsy hanana fa tsy hanana droit ho ho hanana? Manana droit ny gasy ny manana fa mba ataovy amin'ny fahamarinana. Ataovy amin'ny fahamarinana. Ianao rehefa mahazo koa dia mba manaova ianao impôt. Eo ny tenin'ilay rangahy teo iny hoe mba resaho ilay resaka impôt. Resahana ny resaka impôt. Za zao tena miteny anareo fa za ko niasa tany Nosy Belleville, za mandoa impôt synthétique ny impôt tamin'izany a. Un million 200 par an no aloako. Isan-taona isan-taona isan-taona. Za réglo be resaka réglo be ahako resaka impôt zany a, réglo be aho. Fa zao ny zavatra misy a, andeha aty andafy ahako a, de nafindrako tao Antananarivo ny société-ako zany a, de nafindrako tao Antananarivo a ny patente-ko sy ny statistique-ko tam'izay. Fa tena hitan'ny masoko tam'izany, tam'izany hoa a, andron-dRajaonarimampianina angamba tam'izany, fa tena any am-paosin'ny zareo le vola aloako, fa tena gaga aho. Tena gaga ah. Zao no alohanao ozy izy fa raha tsy zany io tsy vita. Fa maninona hoa? Un million 200 foana ve hoa ny alohako de ahoana hoa no andoha mihoatra an'izany? Fa grave a. Resaka impôt a. Mila amboarina ny resaka impôt. Ze olona rehetra resaka inona même io ticket hitanareo ticket amena ny mpivarotra eny an-dalana io ara. Mila amboarina be io, mila surveiller-na io. Fa iny reny impôt rehetra rehetra takiana reny a no mamerina mihodina, mamerina manampy. Ohatra hoe anaovana entretien lalana, na anaovana entretien sekoly, na anaovana anaovana anampiana ny éducation, anampiana ny fianaran'ny ankizy. Miasa be zany impôt zany. Aty andafy aty tsy maintsy mandoa impôt ny olona. Tsy maintsy manao déclaration d'impôt ny olona tsirairay avy na mianatra na miasa na tsy miasa. Tsy maintsy na zéro ara ny eo dia tsy maintsy obligé. Fa io zany dia izao fotsiny. Mila fitantanana mazava sy mangarahara. Izay ilay atao hoe bonne gouvernance. Fa raha vao mbola olona no avy eo ka hoe hangalatra volamena ohatra na hangalatra hangalatra varahana ohatra dia lasa ako dia tsy ameko ireo gasy ireo fa eo ireo no raisina. Aa mila manome. Mila manome. Tsy atao any am-paosin'ny ministre de la justice ilay izy. Fa mila tenenina le karana hoe inona avy, ry Naza électronique, ry samy izy ty sy be dia be, be dia be teneno ao daholo le tompon'le villa be dia be ary ireny. Ry Moustapha a! Iza ry Kofalidaya? Be dia be mihitsy ilay patron-nao ao a! Hatrany Tamatave any feno a! Ao Tamatave ao misy rangahy mpanao mpangalatra tanin'olona ao. Efa noteneniko teto indray mandeha izay zavatra izay. Io tsisy hanakana anareo tsy hanao business. Business zany afaka atao zany. Fa nareo fetsifetsy pory loatra, zay ny olana. De le le gasy a sady taxenareo le hiaziazy ty sady taxeny amin'ny resaka crédit amin'io resaka ino ty izy data e sy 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 sisa io no taxeny amin'ny resaka wifi amin'ny fibre. Tsy tsafina mihitsy le gasy. Zay no mahatonga le gasy tena tsy tafavoaka mihitsy ny amin'ny fiainany. Lasa mentalité, lasa pourri satria lasa misy fiantraikany any amin'le mentalité le izy. Lasa simba, lasa simba. Satria tsy mahazo aina. Mila mba te hilalao Facebook na te hilalao TikTok na te hilalao tsy haiko Instagram ohatra na tsy fantatra na mila te hiantso na mila te handefa message olona. Eritreretinareo amin'izany hoe izay mandoa aty ohatra hoe 22 euros, 24 euros nefa illimité zay, illimité ny appel, illimité ny message, afaka mandefa MMS, afaka manao Facebook en ce qu'on veut. Fa nareo sady mbola ferotraina aiza ndray nahita 500 ariary fa mba te hanaraka an-dRatahina, mba te hi-insulte an-dRatahina, mba te hanao aigri an-dRatahina. Mbola ferotraina be nareo. Aiza ndray nahita arivo ariary fa za te hanopa be an'i Ratahina mihitsy fa leo be ako mijery an'iny ato. Efa sady leo izy mbola te hanopa anah ihany mbola hitady an'le mille ariary. Ça va pas. C'est incroyable. Tena marina e. C'est incroyable. Leo be mihitsy aho mijery an'ity vavy antitra ity hozy izy ry sasany dia sady manoratra izy a. Nefa le crédit kely nefa mba tsitsitsiana kely. Tena za aloha dia me foana rehefa mahita anareo manao ny vavy antitra e, zao hoe meme foana satria za aloha mbola tsy antitra aty hatreto. Le mijery anahy sy le mijery ohatran'izao mihitsy no tsy zakanareo. Nefa za ihany namelona ny zanako. Za ihany namelona ny zanako jusqu'à ny zanako tafavoaka ohatr'izao. Za ihany mandoa ny hofan-tranoko, za ihany manao ny beauté-ko, za ihany mividy ny akanjoko. Nefa za tsy miferotraina. Fa hitanareo milamina tsara ny fiainanakahy. Fa tsy zakanareo le izy de zay mahatonga anareo mbola mitady an'le 500. Vao maraina vao mifoha. Tonga dia mijery Facebook tonga dia ny live-n'i Ratahina anie tena ty indray ilay anti-bavy ty. Tena aloha dia izao ilay anti-bavy ty nefa ilay 500 efa tadiavina efa ela be. Oh mon Dieu! C'est incroyable! Dia ohatraohatran'izay ny fandehan'iny zavatra iny aloha ny a. Memezana ilay izy satria Dimy fanafitohinana, ny HCC no lehiben'ny fanafitohinana. Mbola ekenareo ve io ny andeha hanjakazaka ho anareo io? Dia esory teo ary e! Esory teo toa ohatry ny tsy nesorina. Didy tsy azo ivalozana, ny didin'ny vahoaka no tsy azo. E, didin'ny vahoaka no tsy azo ivalozana, dia esory teo dia ataovy tanterao ny zavatra angatahan'ny Gen Z. Ary ahoana ity? Ahoana ity Lucien Rabearimanana ity? Le Lucien Rabearimanana ity zany miteny hoe andao isika ho sarotiny amin'ny harem-pirenentsika satria io ihany no hampandroso an'i Madagasikara. Lucien Rabearimanana le vao hita tany Dubaï le avy namoaka volamena niaraka tamin'ny jet privé. Tena hoe manabady vahoaka mihitsy le olona e. Tena manabady vahoaka. C'est important, c'est c'est incroyable. Tena hoe manabady vahoaka, tena tsisy ilaina anazy. Ohatran'izao ny ilaina an'le information gratuite indraindray. Le rehefa miteny hoe inona nataon'i Fanirisoa sy José iny aty andafy dia misy mitsaotsaona be ohatran'izao dia mamoaka ny marina hoe ho any Dakar. Merci a! Zany maha dondrona, dondrona an-dry zareo zany. Ty koa moa zany mivoaka miditra ohatry ny lelon-jaza zany ty Rija Tram ty tsy hay intsony ny hiafarany. Rehefa hitany dange dangereux le fitantanana ao dia efa mitsombadika kely izy. Teto izy le mody nijerena ny valiziny nefa le volamena efa lasa tany anaty le jet privé de nareo niesona daholo teo. Jereo memezan'ny olona fotsiny, memezan'ny olona fotsiny. Fa ho anay le efa zatra le efa za efa mahay an'le fika aloha de zay koa meme fotsiny. Fa ho anareo le mbola bado, le mitady an'le 500 de anasisinana aty isaka mihetsika. Reny tena hum mampalahelo anah aloha nareo e. Tena franchement tena mampalahelo anah nareo. Mampalahelo nareo. Dia misy eritreritra andeha hisakana izany mise en accusation Dia misy eritreritra andeha hisakana izany mise en accusation eny anivon'ny Assemblée nationale izany fa dia hozy izy aho hoe tsy misy na Jesosy aza ahasakana an'io mise en accusation an'i Andry Rajoelina io. Izay dia teneniko. Henoy. Indraindray tsika Diso fiteny sy diso firesaka. Sarotra ny antohana ny teny diso ao anatin'ny fandraisana andraikitra. Voilà. Tsy misy droit à l'erreur zany ny olona manana andraikitra. Zay refa zay zay le hoe resaka zay le resaka hoe elle vous faire croire elle vous faire croire hoe tsisy mahasakana zany mise en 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 acquisition zany ozy eny amin'ny assemblée nationale a accusation zany ozy eny amin'ny assemblée nationale fa na Jesosy ara ozy izy tsy afaka hanakana an'izany zavatra zany satria nahoana fantany le malagasy hoe mpivavaka fa mbola excité ny any nareo de mila tonga saina nareo de rehefa avy eo indray izy mody miteny hoe tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy le tahiny iny ozy izy nefa izy ny tena tsy matahotra an'Andriamanitra za ki matahotra an'Andriamanitra matoa zako tsy niaraka tamin-dry nandray vola be aho mazava amindry ve zay ry faniry ratsy za ki matahotra an'Andriamanitra matoa za menatra hoe mitolona taty andafy taty impunité abus de pouvoir a corruption ny tolomana taty sy ny liberté d'expression de avy eo ndry mivadika satria nahita vola be ankarana sirkofalidaya menatra ki za matahotra an'Andriamanitra matoa za manitsy andry ohatran'izao a sy tsy tia andry ohatran'izao tsoriko amindry makina je te déteste halako ndry satria ndry a nanao ny exploité anay mivadika ny tanindrazana mivadika ny tolona nampiasaina mazava amizay ho eto any aminy any zany ataovy tonga any zany satria fantatro mihitsy ato a fa be olona mpanaraka ana ato a mampita efatra any mampita hafatra any manao andreny fanaratsiana eraka amin'ny facebook reny zay zavatra teneny rehetrarehetra ty tsisy zavatra tsisy zavatra tsisy zavatra ny tantara tsisy zavatra ny tontosaina e na ray ara satria efa madio amin'ny vola ny sainy efa madio an'le milliard ny sainy efa madio an'le villa anankidimy ny sainy sy le sy le sy le matériel be dia be lafo vidy fa tsisy irarahiana anareo zay gasy kely any tsisy rarahina zay afenanareo any amin'ny tribunal any fa zay fanosihanareo amin'ny juge any ozy izy manam-bola nareo ozy izy de voadio fa tsy manam-bola nareo de resy zay nge le izy e mandanga nareo raha tsy zany zay le izy zay ny olona fetsy a Fa tadidio ity zavatra zavatra azo amin'ny hafetsifetsena tsy mahatady tsy mahatonga lavitra izany zavatra azo amin'ny hafetsifetsena izany. Fier ve ianao miteny fa hoe ny olona fetsy? Izany fetsy izany an, tena zavatra tena za tsy tia atao an'izany hoe ndriky fetsy, za tsy tia an'izany. Ny olona fetsy izany, olona ratsy izany amin'ny fiainany. Ary matetika ny olona fetsy an, misy valy fo, misy zavatra mivaly foana na amin'ny taranany arany. Zahay zao ny taranaka anay an, milamina be. Reo mianadahy zany aty andafy ny ray Madagasikara. Telo dahy zay, tsisy problème. Satria zay tsy taranaka fetsy sady tsy taranaka tia kely no tsy taranaka mpanambaka olona fa zay miaina amin'ny fiainanay de ohatr'izany hatrany hatrany transmetiavanay amin'ny taranaka anay le izy mba tsy hananan'olona alahelo ohatra tsy hananan'ny malagasy alahelo Ianareo an! Mila mandinika tsara nareo hoe ohatry ny ahoana ny taranaka anareo. Ny taranaka anareo an, any am-para any. Inona mety hiafarany ny taranakareo. Satria be dia be ny olona miteny an'izao hoe inona moa izy ity? Be dia be ny olona miteny hoe Tsisy avenir intsony ao Madagasikara fa aleo zay hivoaka aty ivelany, mampalahelo be zany, misy avenir tsara ao Madagasikara fa ny olona mitsetra anareo isan'andro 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 no problème. Misy an'le resaka resaka essence iny, resaka pétrole iny an. Zany resaka pétrole zany tena mampalahelo be satria le rangahy zay tsy voachargé moa le izy ato fa lava be le izy ato. Toutes ces personnes étaient présentes en tant que témoin lorsque ma mère est venue somme d'environ 250 millions à une personne nommée Ange qui serait policier, le frère du BRM. I Andry ny anaran'le rahalahin'ny PRRM naka vola tany amin'ny Raissa. 50 millions. Dia ny 250 millions an, dia ny 50 millions an naveriny. Zay ny antony mbola anagadrana an-dRaissa, isolena an-dRaissa, aferany Fanirisoa sy PRRM Micky le izy mba hanadiovana ny rahalahiny PRRM le hoe i Andry. Teneno eto mana ry PRRM, teneno andreo vahoaka malagasy mijery anah mbola misy 250 reo, teneno eto. Zay. Zany hoe tsisy antony ny hanagadrana an-dRaisa fa hoe mila le dossier, alaina le dossier mba tsy hitenitenenana tenitenenana andreo intsony satria namadika tolo ny kala bulldozer vorontsiloza de lasa impunité totale ny karana le nitatatatany taty andafy taty. Ao konko ny rahalahin'le hoe i Andry. Ao konko le ao konko ny resaka chantage resaka vody. Mahafinaritra anah miteny an'ilay izy satria le fanjakana fanjakana vody. De tenenina arak'izay le izy. Le fanjakana tsy mba fanjakana mijoro amin'ny fahamarinana hoe refondation anarina ny fiainan'ny malagasy. Santé, éducation, sociale. Tsisy, zéro. Fa mi-refonder ny portefeuille an'i Vito zareo de nareo a miabana eo nareo de Koto Zafy any le sisa pire ara pire pire noho ny nataony teo aloha zany ambarako anareo zany hoa saison nataony teo aloha fa vitan zareo cinq mois indimy nisy jet privé mivezivezy indimy tao anatin'ny deux mois de efa nahazo tany valeur na 700 millions d'ariary i Eliza vadin'i PRRR tany Ihosy misy tany feno volamena ao ambanin'ilay tany dia ry bulldozer vorontsiloza nahazo villa dimy nahazo tôbila 120 total 120 120 mille euros Mivezivezy manao vacances etsy sy eroa, mbola mandany volam-panjakana, mandeha mivezivezy manao propagande nefa ministre am-perinasa, zany anadondranana anareo daholo zany fa tsy tsapanareo. Ao amin'ny page ministère de la justice, ao amin'ny page ndreo fondation mody asiana soratra hoe nahavita an'izao nahavita an'izao dia mody asiana sary dia mody asiana an'izao zao zao. Efa teo aho niala haiko ny teknika andreo. Fa nareo mila mandika sy mieritreritra. Tapahantsika ny live amin'ny manaraka indray a. Averiko indray. Na roa na telo ireo olona ireo mijoro eo amin'ny 13 mai, on s'en fout de ton avis PRRM manne manne. Mpamadika tolona, raha tsisy andreo tsy teo ianao. Ka tsy hoe mitabataba ato amin'ny réseaux sociaux dia ohatran'izao sy ohatran'izao sy ohatran'izao. Lehilahy lehibe tsisy saina, mpiandry mihambahamba. Mba jerenareo amin'ny FLM ao io mpiandry mihambahamba io sa efa voasesika vola koa nareo menakavy. Raha ohatra ka nanaraka le 72 heures, respecteo 72 heures an'olona, le PRRM raha lehilahy ianao, fa ianao poulet satria be afera miaraka amiko Falidaya Siteny ary Fanirisoa dia matahotra ho divulguer-ndreo ny aferanao, ho tabatabain-dreo ny aferanareo, secret anareo. Zay izy io. Fa raha mafy a de asory io ensemble ensemble io, esory io, esory ny ceni, esory ny HCC, HCC. Zay, fitsarana tsisy ilaivana azy, fitsarana an'alika. Zay ny fitsarana an-dRafanirisoa eo, fitsarana tsisy ilaina azy, fitsarana alika. Zay natao tena taty tamin'ny herintaona tamin'ny teo aloha ihany navelo naveriko an-tena. Fitsarana corrompu. Tsisy isaorana i Konia. Tsisy isaorana avec plaisir. Za tena mbola avec plaisir mbola ato zao a 20 heures 34 mbola mazava be. Zay zao fa manomboka mazava. Mazava be. Zay zao andeha hijery Céline Dion. Nahazo billet Céline Dion a. Faly be nahazo billet Céline Dion. Zany ny fiainako zany. Ho entiko am-pifaliana daholo ny zavatra rehetra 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 rehetra. Rehefa te hitezitra dia tezitra aho, mitabataba aminareo ato aho, mitabataba an'ireo ato aho, miteny ratsy an'ireo ato aho. Et moi je suis comme ça. Tsy afaka ataonareo ninoninona fa izy ity tolona iaraha-manana, tanin-janaka, tanindrazana, tsy avela robarobain'ny russe, tsy avela robarobain'ny karana sy mafia. Mazava? Zay. Ary manaraka indray, tandremo le russe a! Le russe manana arme be dia be a! Rehefa rehetra ritra ny harenanao ka tsy hameno intsony ianao dia efa bombardena eo ianao a! Tandremo a! Tandremo a! Zay. Ho aiza nareo raha bombarden'ny russe eo? Marina ange ireny teny vorontsiloza ireny tamin'izy taty ireny e! Marina ireny zavatra teneny momba ny russe ireny. Fa zao, tapon'ny vola ny sainy sy ny masony dia efa tsy rarahiny intsony izany. Au contraire ilay izy nandeha tany an-tanin'ny Russe tany mihitsy. Zay fa bonne soirée daholo nareo. Salut i Matilia. Hein, je t'en prie Matilia. Oui, tsisy isaorana Miel. Tsy haiko e, tsy haiko. Ia tsy niteny donc izy fa efa iny PRRM vongatay iny no niteny teo e. Mety hiteny izy hamaray any. Mampiesona anareo anaty page-ny ao izy hoe miverina amin'ny fomban-drazana, manao fisalotra fomban-drazana, patati patata, zavatra tsisy dikany ohatran'izany ampiesonana an'ilay vahoaka ao tena c'est du n'importe quoi. Grave an! Grave. Tsisy saona Razafindrakoto a! Eto foana tsika merci Anta, cœur sur toi. Misy olona 13 nanaovana perquisition illegale sy fisamborana tsy mety tsy misy taratasy. Taiza izy io i Georges? Taiza izy io? Ah oui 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 je comprends là. Zany zany ny zavatra ataondreo anie ry Georges e, zany. Tsy manana argument reo, tsy manana tsy manana béton reo hi-contrer-na zavatra tenenintsika ato. Dia zany ny zavatra ataondreo. Ie. Hitanareo zavatra tsisy dikany ataon'ilay mpiaro an-dry zareo ilay karakaramain-dry zareo any amin'ny page any, na manaratsiratsy ahy na zavatra tsisy dikany e, zavatra ohatran'ny hoe efa zay zany ny fomban-jareo, manaratsiratsy sy ny sisa ohatran'izay fa le zavatra tena teneniko ato nefany an marina daholo, dia tsy manana ambara amin'izany izy. Tsy mikombona tsika i Tosy Randria. Allez bye fitia. Coucou Léon, tara indray Léon a. Merci Willy. Bonne nuit ki traiteur a. Eny aky ambady finandrana traiteur a. Merci lesy e. Merci Lin a. Tsisy isaorana Rahantamalala a, misaotra antsika tsika. Za solontenanareo aho miteny eto. Solontenanareo ahako. Afahanareo manala an'ilay frustration any anatinareo hoe misy zavatra hitanareo tsy mety any amin'ny misy anareo retraretra any an, dia za ko misolo tena anareo eto dia mba soulager nareo amin'ilay izy. Aza matahotra. Bonne nuit akia Rata a. Rata Randria a. Ataoko akiki daholo akia nareo a. Bonne nuit akia ry Kazoli a. Bon week-end. Za formation rahampitso manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 5 hariva. Eny akia Léon a. Aza matahotra. Ie. Mankasitraka. Ie mankasitraka akia Nestorline a. Mankasitraka daholo akia Tommy a. Merci cœur akia sur sur vous a. Misaotra Léon a. Bonne nuit, bonne nuit Naël a. Bonne nuit. Ie, tsisy vola be any anatin'le any anatin'le compte e. Tsisy an'izany vola 20 milliards zany anatin'le compte Georges fa olona efa efa te hampa ny zavatra ataon'ireo zany a dia ny hampandoto inona moa hampa hanavendrana antsika foana. Allez merci beaucoup ki Ursula, merci amin'ny information sy ny sisa sy sisa izay tsy arako any anaty page any. Alefasinareo aty ihany satria nareo mahita page hafa any dia zahako nareo mahita lohako dia alefaso aty anaovantsika anazy ato satria aty amintsika mason'izao tontolo izao mila hitan'izao tontolo izao a ny hadalandreo. Alefaso aty foana. Merci akia Dandramena, merci beaucoup. Et salut akia ry Rado Arivonjy a. Salut salut daholo nareo, salut. Efa hody akia zay nareo zay vao tonga. Bonne nuit akia Rahantamalala. Bonne nuit. Bonne nuit Yolande a. Bonne nuit Yolande. Tsy mila matory tara Yolande a. Allez, bonne nuit, bonne nuit. Efa tara be nareo zao. Bonne nuit akia Lilia. Bonne nuit daholo nareo. Allez, bonne nuit daholo a. À demain à la même heure a. Ataoko alohaloha ohatran'izao foana ny live-tsika rahampitso koa a. Mahita zavatra tenenina ato foana tsika isan'andro isan'andro. Aza miraharaha an'izay vava maty an-drano any nareo fa ty telephone-ko ty matanjaka ty iPhone 15 Pro Max ty ty iPhone 17 ty. Tsy aza matahotra nareo. Maty indray dia miditra indray. Ny wifi à gogo ato an-trano ato a, ny téléphone koa illimité, miteny foana tsika miteny foana tsika, misotro dite kely aho rehefa reraka, de mihinana chewing-gum kely aho rehefa stressé a, de manala an'le stress quoi, misotro rano aho pétillante aho rehefa mangateka, de mihinana voasary aho rehefa reraka, mi-fortifier anahy zany rehetrarehetra zany, misakafo tsara aza matahotra nareo. Fa ho anareo izany zavatra izany. Ho anareo izany zavatra izany. Ny firenentsika tsy avelantsika anjakan'ny jiolahy. Allez Justin a, rahampitso akia Justin a, rahampitso. Merci akia Fifi a. Allez, bisous be daholo nareo a, à demain a. Bonne soirée akia Sarindra Rasolofa. Tsy hitako intsony nareo, allez bisous bisous. Mouah, mouah, mouah.